Ampifaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no hanantirana ny Araba efa nentin'ny namana mpanao gazety tao anatin'ny fampahalalam-baovao teo. Atao anatin'ny fandarana manokana indray isika eto amin'ny TV Plus Madagasikara, anasantsika ny Patrick Raharimanana izay mpanao politika ary efa candidat filoham-pirenena tamin'ny taona 2020 sy 2020. Miaraba anao Patrick. Dia miarahaba ihany ko tsika namana ato amin'ny TV Plus Abraham Razafy, miarahaba ihany ko ny fidy manatsoa zay ataontsika hoe vaovao ihany ko tiako entina mba ho an'ny vahoaka ary mamalagasy iray manontolo ny resaka ifanaovantsika eto, ary miarahaba ihany ko mpanaraka an'izao fandaharana izao sy isika malagasy iray manontolo. Raha ny fahafantarana ny Patrick Raharimanana zany dia teo amin'ny sehatry ny politika tato ato fa teo ihany koa ny eo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety izay anananao boaty mahakasika n'izay asa fanaovan-gazety izay indrindra en ligne moa izany. Teo ihany koa ny filatsahanao kandidata any amin'ny taona 2020 sy 2020 ampahafantarintsika ny mpanaraka ny fandarana amin'izao alina izao, ary fa izy dia 250 taona teraka tany Fenerive Est tany Tamatave ary mananjanaka anankitelo katolika izay tena insistena ihany tokoa anatin'izay satria anisan'ny mikarakara any ireny fahatongavan'ny papa tamin'ny taona 50 ireny. Ianao Patrick, anisan'ny mikarakara ihany tokoa ny fahatongavan'ny papa Jean Paul II tamin'ny sivin'ny valopolo, ary izy iny moa dia nanana fanamariana manokana satria raha tsarontsika dia nisy krizy teto amin'ny firenentsika tamin'ireny, ary ao tao anatin'izay no mipetraka ny hoe inona ny toerana lehibe ipetrahan'ny laika katolika eo anatin'ny fiainam-pirenena. Mbola iverenantsika moa izay fa anisan'ny zava-dehibe teo amin'ny fiainan'izay, satria taorianan' iny no nijoro zany ny KMF-kinao hoe nanara-maso ny fifidianana. Raha tsarontsika dia tamin'ny andro ny amin'ny Portos na tamin'ny andro ny dideratsiraka dia tsy nisy fanaraha-maso ary tsy azo nekena ny fisian'ny mpanaraha-maso tamin'izany fotoana izany. Mbola nipetraka moa ny hoe antokotokana no mitondra, dia teo vao nipitranga tamin'ilay 90-001 zay anisan'ny tenanay moa no naprisika an'izay mba hisiny ny multipartisme na ny antoko maro mba afaka mirotsaka ao anatin'ny sehatry ny fiainam-pirenena. Lavalava ny CV anao ato raha ny tian-tanako ity pejy maromaro tsy diratsika amin'ny atsiko ireny fa dia minohanareo fa dia tena mafisatra dia mafisatra tokoa izany CV ananan'ny Patrick Raharimanana izany. Tato anatin'ny herinandro vitsy Patrick Raharimanana dia maromaro vitsivitsy ireo mpanao politika izay efa nampiseho ny vinan'izy ireo na ny atao hoe projet de société na ihany koa ny vision etiny hitondranan'izany tany sy ny fanjakana izany raha toka tonga eo amin'izany toerany filoham-pirenena izany ireo mpanao politika ireo. Ianao efa nilatsaka tany amin'ny taona 2020 sy 2020 manantanina ity ny taona 2020 sy 2020, averiko apetraka aminao ny fanontaniana amin'izao hoe ianao ve mbola vonona hirotsaka ary kandida ve ianao amin'ity taona 2020 sy 2020 ity raha toka isy ny fifidianana filoham-pirenena? Fanontaniana tokoa ny olo ny hoe raha toka ho isy, ary izaho dia mametraka hoe tsy maintsy misy, satria ny firenentsika tsy afaka hipetraka fotsiny amin'izao tsy hanara-dalàna isan'andro. Araka ny lazainao teo dia efa kandida tamin'ny 2020 sy 2020, ary mahitsy ihany koa ny resako kandida ihany koa ahako amin'ity 2020 sy 2020 ity. Inona ny mbola manamarika anao sy ilatsahanao kandida tamin'ity taona ity, na dia efa nisy aza ny antsika hoe échec tamin'ny taona 2020 sy 2020, mbola miverina milatsaka indray anao amin'ity taona ity, manana fanantenana andresy ve manoloana an'ireo ataontsika hoe kandida mahafesatra sy favori no iantsona anazy amin'izao fotoana izao? Ny anisan'ny manentana anahy indrindra dia tsotra Abraham, zaho dia nianatra tany Vodivorona, ary nianatra manokana ahako mikasika ny resaka rano, ingenieran-drano, mikasika ihany koa ny resaka jiro, manana fahaizana manokana ihany koa amin'ny resaka informatika sy ny fitantanana, ary nianatra tamin'ny toerana maro voatetiko daholo na i Afrika na Eropa na Etats-Unis hitako daholo. Madagasikara tapitra hitako daholo ny fivondronana rehetra. Ny tiako atongavana amin'izay dia ny hoe le ato anatin'ny eritreritro dia tsy afaka mijanona fotsiny amin'ny hoe Madagasikara dia gisitra maneran-tany.
nefitsika dia manana olona mahay olona aloha ny any hoetiko voalohany raha resiko manokana ohatra Abraham Razafa rehefa nianatra teny Vodivorona ako dia nandray bosa na vatsim-pianarana zay isaorako ny fanjakanja satria ny fanjakana marina ny ray aman-dreny mety nanampy fa ny fanjakana ny nampianatra tsy nisy sekoly na oron'ny ray aman-dreny koa ny fa ny sekoly mba oka ny anarako ka rehefa manana an'izay traikefy zay avy dia tsy afaka hitondra an'izay viny zay raha raisiko fotsiny aho folo taona lasa rehefa manao fangatahana ianao resaka borsa dia misy ny antsoina hoe engagement décennal tsy miavina zany hoe za mandray vatsim-pianarana dia manao taratasy fa hiasa anompo ny fireneko anatin'ny folo taona samy mandray an'izany daholo tsika rehetrarehetra raha ohatra zany isaina nisan'ny nivoaka fianarana teto Madagasikara folo taona lasa za efa telopolo taona lasa nge zay no nivoaka fa ny folo taona fotsiny resahako misy ray alina isataona ny Abraham Razafy a ny olona mivoaka ny akato sy any amin'ny barika dimy ary ny oniversité Madagasikara ao anatin'ny folo taona zany a manana olona ray etsy na cent mille zany tsika folo taona fotsiny manana licence doctorat ingeniorat sy maîtrise raha zaraina amin'ny fokontany roa alina na vingt mille zany zay cent mille zay dia tokony anana ingeniera dimy na licencie dimy isa-pokontany zany Madagasikara nefa nahoana ny mbola misy président fokontany tsy mahay manoratra nahoana mbola misy fokontany tsy afaka mitazona akory a nyresaka hoe acte état civil dia lasa aiza zany ireo avara-pianarana rehetrarehetra ireo lasa any amin'y tsy anasa daholo ve reo olotra ao ka ozy ianao hoe efa nilatsaka nisy ny échec tsy raisiko échec mihitsy zay ny antony dia tsotra anisan'ny mitondra ny vinam-piarahamonina voadinika sy efa ela ny diniana ako iarahana mandroso tadidinao tsara angamba Abraham Razafy a tamin'ny tena mifolo sy roa arivo tsy mbola nisy débat dide mihitsy teto fa tonga dia resaka t-shirta sy vary fotsifotsiny nalahatra dia zay nahana vary fotsy sy t-shirta be dehibe a zay no nandresy za tsy tiako zay hoe izara t-shirta sy vary fotsy zay satria tsy miendrika an'izay Madagasikara fa amintsika miteny zao za ngamba nanisy amin'ny précurseur atao anatin'izay le hoe mamoaka ny vino zao nge vao manomboka misy mamoaka vino reo mle lazaina hoe candidat vavety fa tokony ho jerentsika hoe ny vina apetraka fa ny amanokana fanamby asivy teto andro heritaona zao anao nrasana tsy vitanao ny heritaona miala za Patrick Raharimanana dia ametraka teto andro ahako dia ametraka teto hoe andro any koa ho andro minisitra sy mpiara-miasa amiko rehetrarehetra fa rehefa tsy vita ao anatin'ny tety andro iny zany voalohany miala fa tsy hoe telo volana taperina ny delestage a dia afaka telo taona mbola tsisy a dia lasa ohatra ny hoe vitavita ho azy le resaka miverina amin'ilay olo resaka hoe rri na hoe zato andro indray zany Patrick natin'izay fa ianao mihitsy ny ametra-pialana raha ohatra ka tsy mahavita azy ny ministra na ny prime ministre zay hopetrako ny a dia apetrako mazava tsara mihitsy ny mpiara-miasa amiko rehetra dia misy tety andro hoe zao ny zavatra andrasana aminao zao ny tety andro ary zao ny tetibola ho ampiasaina dia ho fantatry ny vahoaka tsika miteny zao nge Abrahama nankaramany filoham-pirenena ary tsy fantatra ianao ve mahafantatra za tsy mahafantatra nefa mpiasa mbahoaka nge zany ny karama ministra tsisy mahalala ny karaman'ny depute tsisy mahalala fantatra fotsiny hoe mahazo cent million fmg isam-bolana hono ny filohan'ny antenimera-pirenena atao carburant inona cent million fa amiko zany tokony mazava daholy ny fitantanana eto amintsika hoe ty ny karamanao dia mijanona amin'ny karamanao iny ihany ianao fa tsy hoe omena tômôbila omena mpiasa omena gardacora omena inona fa zay ny karamanao a dia ohatra ny sarambabibahoaka ianao a miantoka ny fiainanao ianao ahafahanao manatanteraka ny levina ve ny lalam-panorenana misy an'izao fotoana izao za manokana aloha a dia ataoko mazava ny any resako raha ny lalam-pandrehana ankehitriny a dia tsy hahafahana mampandroso amin'ny Madagasikara mihitsy io aloha ny zava-misy io ny aignana za tsy miteny hoe ovao aloha io voanao présidentiel
amiko tsotra ataovy ny fifidianana filoham-pirenena dia apetrakantsika amin'izay ny rafitra raha za sehatra anahy manokana aloha dia zaraiko telo Madagasikara misy ny tapany avaratra dia misy ny tapany afovoany ary misy ny tapany atsimo ialako zany ty fomba tamin'ny andro ny fanjanahantany hoe misy faritanana kenina ka ny entanymbarotra rehetrarehetra dia atao zay ivoahany any Toamasina dia ny any Toamasina mandeha any an-dafy daholy a zay le tamin'ny andro ny colonisation zay fa amiko zany a misy ny faritra roa amby roapolo rehefa avy eo napetraky ny fitondrana zay zany teknika azo iarahana anjery miaraka amin'ny teknisianna zay fa ny vetikevitra lehibe zany dia ny hoe samy mahazo ranomasina daholy ny faritra anakitelo zany hoe ny faritra avaratra zany a mitovitovy ny kolotsaina izy dia manana ny fitantanana izy zay zany le décentralisation effective misy aza moa miteny hoe aza atao hoe fitsinjaram-pahefana fa hoe fitsinjarana andraikitra amiko zany raha zany lany ny filoham-pirenena ny prime ministra tsy asiana ntsony satria fandanim-bola fandanim-bola fa ny faritra no mitondra ny faritra varatra ny afovoany mitondra ny afovoany ny atsimo mitondra ny atsimo ary lasa lavidavitra kokoa ry Abraham Razafy inona moa ny mahatonga antsika tsy hanaony hoe ny filoham-pirenena dia 4 ans ihany mandana efa taona dia atao miodina ny any avaratra misy primaira dia izy aloha no mitondra ohatra dia avy eo miditra indray ny atao afovoany dia avy eo miditra indray ny atao atsimo izy io manko tsy dia tiatsika zany moa mahitsihitsy resaka ihany fantatra ao ihany Abraham Razafy a mahitsitsy resaka amin'ny resaka hoe adipoko hoe rehefa Taninarivo no mifidy a miampy ampianaratsoa a dia lany ka nanaroa any avaratra nanaroa any atsimo ary mifidy zay tianareo a rehefa mifidy zay eto Taninarivo a dia zay foana no mitondra ohatrany hoe hodinatsita izy io nefa zavatra misy za moa afaka miteny satria za teraka tany Tamatavy ndraiko teraka any Majanga ndreniko avy any tsiranana vadiko avy eto Taninarivo za miasa tany Toliara za tsy menatra mihitsy a amin'ny resaka hoe za malagasy fa ny tiako atongavana hoe ataovy miodina rotation mitondra efa taona ny any avaratra mitondra indray ny ato afovoany mitondra ny any atsimo mandaha ray ihany fa tsy hoe za mandaha folo eto zay zany azo jerena tsara ny hoe ahoana ny fomba fampandrosoana ny faritra tsirairay a ao anatin'izay le hoe faritra anakitelo zay tsy efa nylozan'ny toetrandro ve zany hoe faritra varatra faritra afovoany inona ny maha-demokrasia azy amin'izay fotoana izay raha ohatra ka hiditra amin'izany hoe avaratra afovoany atsimo izay tsika tsy aleo ve ny mpifidy a no isafidy hoe ity ny mety amiko ity ny programma hoentiny ity ny maharesy lahatra anahy dia ity zany ny olona hovidiako mba hialana indrindra amin'izay hoe ny avy any avaratra ny triangle du nord ny avy eto afovoany ny avy any amin'ny faritra atsimo satria fantatrao tsara fa na ny avy eto afovoany tany ary a mizarazara be ny vato amin'izao fotoana izao noho izany tsy tokony hipetraka izay lazainao hoe rehefa mifidy ny atao fivoatany miampy Taninarivo miampy ny fianaratsoa dia lany zay tia mizareo nanina petrako foana ny hoe aza nyfampiatsara velatsia raha misy razana tonga avy any vato tsy nisy mihitsy ny hoe nalevina teo ivato satria hoe fa tonga eto Madagasikara fa hoe mbola aterina ny atanyrazana mijerytsika isaka lahady na isaka latsinainy rehefa misy fahoriana dia aterina any an-tanindrazana aiza le an-tanindrazana mbola le any ambany vohitra lavitra misy anazy mihitsy ary zany hoe tsy azotsika fafana mihitsy ny tantarantsika hoe samy manana ny fiaviany ny tsiraray ary samy manana ny kolotsaina misy ary rehefa maty dia mbola hoe maty ny andriana nefa tsika tsy dia teny fa tsisy tsony zany andriana sy andevo zany nefa raha mijery ianao dia mbola misy hoe asitrika ny olona zany hoe le aza miady amin'ny tantarantsika so dia afangaronao le resaka kolotsaina sy ny demokrasia Patrick Rarona ny demokrasia azo ilaina apetraka tsara mihitsy za tsy miteny hoe tsy maintsy antakarana no mitondra fa ianao merina mety mipetraka any avaratra manana fomba fijery ianao manana ny kolotsaina any avaratra anao tsy maninona mitondra fa ny tsy ekeko dia hoe raha mifidy antsalanana ray manontolo 600,000 fotsinaina ny isan'ny faritany nantsiranana atsimondrano zany mifidy indray mandeha dia efa resange atsirahana ray manontolo e atsimondrano fotsiny mandreso atsimondrano dia inona teknika stratezika ny mpilatsaka
tsisy mandeha any Diego zany, inona natao any anao propaganda any Diego andany sady lalana ratsy, olona vitsikely ny fidiana, dinina ny afarany. Misy foana zany le fifandonana avy eo hoe alainareo ny boîte rose-nay a, dia rehefa laninareo a, dia nareo ihany no misahana an'le firenena. Satria demokrasia mivory zao ny Betsileo tafarany teo. Zanak'Fianarantsoa. Mahafinaritra mijery an'ireny hoe tsy jereny antokom-pinoana na antokom-pivavahana na antokom-pôlitika fa samy tao izy rehetra. Zany isany faly mijery an'ireny. Demokrasia zany. Ary amin'izao tsika miteny zao nge fantatrao tsara Abraham efa mandeha ny hoe candidat en triangle du nord, candidat en triangle du sud. Ka zay ny tiako ametrahana ny hoe andao hiarahana mijery miaraka ny fomba hafahantsika mampandroso an'ity firenentsika ity a, ao anatin'ny hitsipo tsy misy resaka adipoko fa resaka hoe fo madio a no miresaka. Tiana olo resahana ve zany hoe mivangongo loatra ty amin'ny pouvoir central ny fahefana na miresaka arabola io na miresaka fandraisana andraikitra? Misy ve zany fampienana ny dépense publique raha ohatra ka ianao tonga eo amin'izay toerany filohan'ny repoblika zay? Miresaka arabola tsika Abraham Razafy. Io manko matetika amin'ny teny hoe mametraka vino tsika, inona no hafahana manatanteraka an'le vino? Zaho manokana aloha ny mampiavaka ary anisany nitondrako an'le fanazavana tamin'le teninao teo hoe inona mampiavaka anao amin'le kandida hafa, zaho tsy anisan'ny olona andeha hikaroka partenaire na bailleur de fonds any ivelany. Samy manana ny stratégieny, samy manana ny paikadiny. Fa ny anahy dia tsotra. Hitoto-damosina amin'ny mpamatsy vola mahazatra ve zany isika amin'ny FMI ny Banque Mondiale raha? Tsy hitoto-damosina na hoe hifaninana fa Madagasikara dia mahaleo tena na arak'olona na araka vola na araka zavatra hafahana mampandroso azy. Banque Mondiale sy ny FMI sy ny bailleur de fonds sy ny partenaire fanampiny zany fa tsy izany no hampandroso ny firenentsika. Zaho manokana zany dia tsotra. Madagasikara dia afaka mifehy ny vola eto aminy. Raha iverenao kelinge ny tantarany vola Abraham Razafy tsotra. Tsy anao tantara lavabe fa tany aloha tany izy io dia volamena no ny faneraserana. Dia arakaraka ny lanja ny volamena nanan'ny firenena anankiray no hamaritana ny sandam-bola ao aminy. Fa amintsika miteny zao tsy marina intsony zany. Tantara lainga no mbola lazain'ny olona hoe volamena no hamaritana ny vola. Amintsika miteny zao dia elektronika daholo ny vola. Zany hoe tsika zany raha homen'ny FMI vola ataontsika hoe 300 millions de dollars ohatra, dia fax na email elektronika no alefana hoe nareo ry Abrahama dia nahazo vola 300 millions de dollars. Dia falina atao amin'ny banque centrale dia manatota vola mifanentana amin'iny 300 millions de dollars iny amin'ny vola gasy. Zay le création monétaire. Fa tsy mbola nahita angamby Abrahama nareo olona mpanara-baovao hoe nahatonga 300 millions de dollars teny vato dia nitsenaina tamin'ny camion le vola devise 300 millions de dollars dia noentina amin'ny niaraka tamin'ny gendarme naterina tao amin'ny banque centrale. Tsy nisy an'izany fa faksany nalefany dia nanao création monétaire tsika. Ka inona moa ny andrasantsika amin'ny banque mondiale tsy maintsy amin'ny metaupe tsika amin'ny création monétaire ataontsika? Noetiko eto tony zao misy karazana karatra création monétaire ataony inge tony amintsika miteny zao a, efa manana daholo tsika mvola, manantsika orange monnaie, manantsika airtel monnaie sy zay zavatra hafa azo ampiasaina. Dikan'izay zavatra izany fanjakana malagasy dia afaka mamorona vola. Ka zaho manokana zany a dia ajanoko io fampiasana le vola taratasy be dia be io satria io sady
manimba ndresaka toekarena no ihany koa ma tsy mampisy fandriampahalemana fa atosika koa bebe kokoa zany ny fampiasana ny elektronika fampiasana ny telefona ny orange monnaie ary ny karta mba hahafahatsika mampiasa n'le vola eto fotsiny amaranako azy amin'ny ndresaka iny a tsika zany tsy amorona vola andeha andoavana ny karaha mampiasa zay le antsoina hoe planche à billet fa azotsika atao mihitsy zany ny hoe andeha hanamboatra lalana tsika ndao hanamboatra lalana de ny fanjakana ny miantoka ny fampanaovana an'la lalana de izy ny mamorona ny vola anaovana zay zany hoe aty amin'ny budget d'investissement zany raha ohatra ka atao amin'ny lafin'ny ara teknika no amoronanao ny vola ka ahafahanao miteraka tombontsoa ho an'la firenena miresaka elektronika ianao a misy an'ity karta hoentinao ty a raha hoaniny eto andrenivohitra de mahalala andreny Patrick Armanana fantatrao ihany koa nefa fa ny mponina any ambany vohitra de maro lavitra no ny mponina aty andrenivohitra raha ohatra ka ny olona mahazo an'izany herinaratra ny jiramazany resahna fantatrao tsara fa eo amin'ny 5 isanjato no mahazo ny herinaratra ny jirama any ambany vohitra raha toy ka 5 ambin'ny folo isanjato zany ho an'ny mponina aty andrenivohitra ahoana ny hahafahatsika manatanteraka an'izay zavatra resahanao izay raha ohatra ka tsy manana an'izay herinaratra entina ampiasana sy rosoina makany amina elektronika izay tsika tsara be le fantanina satria za raha teo manam-pahaizana manokana momba an'izay dosoko kely aloha le hoe ny any ambany vohitra de tsy maharaka amin'ny resaka teknôlôjia amintsika amin'teny zao a efa misy telefonina daholo a manerana Madagasikara misy faritra vitsivitsy ihany tsisy ary zary gaga mihitsy a fa mandeha antsika any ambanivohitra rehetrarehetra fa fantany daholo reny hoe tolotra momba ny resaka sinsisy ireny ainy daholo any mampiasa n'io telefona io ainy daholo any mampiasa ny hira sinsisy ao anatiny io ary ny malagasy aza eritrereto na hoe tsy mahay fa izy mora mianatra za tsy miteny hoe androany de androany tonga de foana ny vola fa tsy maintsy misy zany fempotoana ahafahatsika miroso makany amin'izay zavatra zay mikasika ny resaka angova tsy misy fampandrosoana azo atao eto amin'ny firenena raha tsy misy politika matotra momba ny angovo eto zany de apetrako tsara ny hoe mety teknika kely raha raisika any zao tya fitaovana elektronika eto amiko ty androany aly lisy ty zao a nataoko tsara fahana 220 volta no namahana azy zay 220 volta zay raha ohatra iverenako kely de tsy maintsy mamorona 35 000 volta aloha ny jirama de hoentina avy any an-dekaleka ny 35 000 volta de misy very an-dalana zay 35 000 volta zay a de tonga 220 volta ary ny 220 volta tsy azoko ampidirina ato fa mbola maka adapteur kely a 5 volta zay vao miditra zany hoe 35 000 volta zany Abraham Razafy arina atrany amin'ny 5 volta fotsiny tsika manana fiara misy jiro ao misy auto radio a misy télé ao a misy ordinateur de bord ao a misy frigidaire ao a misy iny nefa 12 volta fotsiny inona moa ny antony mahatonga atsika tsy maintsy mamorona 35 000 volta ampiasana zavatra mandeha amin'ny 5 volta fanarim-bola sy fanariana ekôlôjika fotsiny zany fa amiko zany de tsotra andaotsika ny fanjakana afaka mametraka tetibola ohatra $500 isaky ny tokantrano efatra tapitrisany hoe Abraham Razafy nisan'ny mponina nisan'ny tokantrano eto Madagasikara raha 5 isa-tokantrano zany a eo amin'io 20 tapitrisany isatsika efatra tapitrisa raha $500 zany a eo amin'ny $2 milliards eo zany hoe eo amin'ny 7 500 000 FMG de mahavita solaira mahavita tokantrano anankiray ara-dalàna ka raha zay volo zay no apetraka amin'ny fanjakana raha za zany no tonga eo amin'ny fitantanana ny firenena de apetrako afaka maka amin'izay volo zay daholy ny tokantrano tsiraray ka de ao anatin'ny heritaona raha ela indrindra de samy manana jiro ny tokantrano tsiraray eto Madagasikara zany hoe ny vahaolana tsotra hoetiko zany de ny jirama de mahatokana ho an'ny entreprise zay mila courant 35 000 volta fa ny atỳ an-tokantrano zay jiro
12 volta dia efa mazava tsara. Dia iny zany mandeha amin'ny solaire daholo. Mazava ho azy tsy maintsy misy ihany koa mety hoe politika apetraka mba hahafahantsika mampiasa ny éolienne, hahafahantsika mampiasa ny rano, hahafahantsika mampiasa ny géothermie sy ny hafa. Ahoana ny fomba ampandrosoana aingana ny Madagasikara? Inona tena resaka fambolina ve no hoentina eto Madagasikara, sa resaka harena kibon'ny tany ve, sa inona ny tena ampandrosoana Madagasikara ao anatin'ny fotoana fo hialana amin'izao fanotrona lalana izao? Teninao teo ny hoe 80% tsika malagasy dia tatsaha. Za zany te anitsy. Raha tatsaha ny 80%, tatsaha zany zany hoe mpamboly sy mpiompy a. Nahoana re tsika mbola noany? Nahoana tsika mbola manafatra vary? Nahoana ny vidin'omby tsika mbola lafo be? Dikan'izay zany a, misy tsy tatsaha zany 80%. Fa mipetraka any ambanivohitra. Tsy mandeha lavitra ako raha mipetraka eto akaikikaikety fotsiny a, dehibe ny vehivavy manjaitra fa tsy mamboly. Fa lasa ohatrany hoe eritreretinay hoe tatsaha. Dia misy ihany koa manana tany kely tsy mahavita ketsan'olona olona roa akory. Na izy eo an-tokantranony eo aza tsy verin'le vary ambolena. Dia tatsaha ve izy? Tsy tatsaha izy fa mpanao zaridaina e. Zafady zaho moa mahitsihitsy resaka zay ihany Abrahama. Ny tiako atongavana zany dia ny hoe tsy hoe manome tsiny an'le 80% ahako zay tsy mahavelona an'le 20% aty an-tanàn-dehibe. Izy 80% ary mbola mifindra aty amin'ny an-tanàn-dehibe. Fa le fomba fijerintsika zany ny hoe tokony hisy mihitsy zany asa matianina ny fambolena. Madagasikara Abrahama Razafy dia 500 fotsiny no misy vary eto Madagasikara. Raha vary zany resahana. Za manokana aloha ny isan'ny ministra dia tsy mihoatra ny 50 ary tafiditra anatin'izany ministera ny vary. Tsy hoe ministera ny fambolena, ministera ny vary. Vary fotsiny resahany io ministra io. Dia ampitomboy fotsiny hiakatra hatramin'ny 100% ny tany volena Abrahama Razafy. Raha ny rendement eto amintsika 2 tonnes monja, any Chine efa manao 18 tonnes ny hektara. Tsika manao 2 tonnes fotsiny. Za olona nianatra momba fambolena. Io ketsa paritaka io fotsiny no ataonao ketsa toratady dia efa mivoaka 4 tonnes io. Ny masomboly fotsiny ny soloana resahanao teo izy dia efa mivoaka 7 tonnes io. Zany hoe heritaona monja zany tsika 400 000 tonnes zao ny vary afaratsika. Faly ery ireo mpanondrana vary ary ny mpanao risoriso anatin'izay. Fa raha mivokatra 4 tonnes fotsiny ny varytsika ao anatin'ny 100% tany misy eto amintsika dia efa manana 7 milliards de dollars tsika. 7 milliards de dollars de revenu vary fotsiny. Mbola tsy miresaka volamena. Ka inona ny la Banque Mondiale CFMI izay anampitambazako 300 millions de dollars anatin'ny 1 taona. Eo amin'ny resaka fifehezana andreo ariana eto Madagasikara ny resantsika teo, ny olona ny resantsika teo, ny tany ho resantsika mahakasika ny ariana kibon'ny tany, ahoana indray ary ny fihezantsika an'ireo ariana anana Madagasikara ireo raha ohatra ka tsy resaka ihany koa tsika ny arenan-dranomasina izay tratran'ny piage moa ilay izy amin'ny teny frantsay amin'izao fotoana izao noho ny tsy fananantsika an'izay fitaovana entina miady amin'izay. Resaka tany ianao teo. Teny am-pindoana anao resaka demokrasia. Amin'ny demokrasia misy ny antsoina hoe tany vahoaka fahefana. Ity fahefana ity edivan'ny mpitondra foana ity. Ny tany ny ady lehibe indrindra, be dia be indrindra ny fitsarana zao dia ady tany. Dia misy ilay vahoaka mijery fotsiny. Ny ady tsotra kely ny ahako. Oka ajanona amin'izay ity hoe an'ny fanjakana ny eo ambanin'ny tany dia ny tompontany ny aty ambony, dia ny asekina ny ao amboniny. Fanjevo be zany zafady amin'ny fitenena. Zay tompon'ny tany amiko ny tompon'ny ambony, tompon'ny tany, tompon'ny ambany. Miova tanteraka mihitsy zany ny fomba fijeriko amin'ny resaka fitrandrahana akibon'ny tany. Tia ny taniko Abrahama
sy ato ambany io na 4 km ambany io dia anazay. Fa tsy hoe ianao na azo permis avy any ministera minina dia tonga eto Soamamanina ianao dia ianao no milaza hoe anao ny ao ambany eo. Tsy anao ny eo fa an'ilay olona eo amin'ny tompon'ilay tany. Raha izay. Faharoa, ny malagasy rehetra resakintsika teo ny hoe tanindrazana. Sila koa tany ohatran'iny ary tsy anananao eto Madagasikara ka tanindrazana ho azy eto. Ampiko izany ny malagasy tsirairay dia omena tany arivo metatra toratro 1000 m², izany hoe 500 ny tany eto Madagasikara, dia zaraina ho an'ny malagasy tsirairay miainga amin'ny voateraka ka hatramin'ny fahanterana. Samy manana akoatra ny taninao zay efa anao, akoatra ny lovanao zay efa anao, dia mahazo tany 1000 m² daholy ny sambatan'olo. Misy kosa nefa ny tany ovolena. Eo izany dia lazaiko hoe zay manana tany mihoatra ny 1 hektara dia ny fanjakana mihitsy no anampy azy, na amin'ny resaka fambolena, na amin'ny resaka tracteur, na amin'ny resaka fiasana ny tany iny, na fitadiavana lalam-barotra amin'ny famokarana. Fa zay zaridaina ataoko hoe latsaky ny 1 hektara zaridaina izany fitadiavam-bola anao manokana izay. Dikan'izay zavatra izay izany Abraham Razafy zavatra angezabe hoentiko, tsy misy malagasy tokony hipetrapetraka izany eto. Fa zay tsy manana asa rehetrarehetra, tafiditra ao anatin'izany ity resaka karatra ity. Ny malagasy iray manontolo izany tsy maintsy manana karatra daholo. Zay tsy manana asa dia miditra izy service national. Izany hoe ny tafika ny maramila izany dia anao encadrement mihitsy. Andeha hamaky lalana, andeha hamboly hazo, mandeha manao fiompiana, mandeha mampianatra, mandeha manangana hôpitaly. Izany izany anisany zavatra andeha ho ataontsika daholo. Raha iverenako izany ny atao amin'ilay resaka hoe fitrandrahana ny arena kibon'ny tany, dia ny fanjakana malagasy no andray an-tanana, fa tsy hoe hitady partenaira vahiny andeha hitrandraka eto amintsika dia tsika mahazo 200 na 200. Fa Madagasikara ny firenena no mitrandraka. Eo izany nipetrahan'ilay faritra, faritra avaratra izy mitrandraka ny azy, faritra atafovoany izy mitrandraka ny azy, faritra atiatsiny izy mitrandraka azy. Fa tsy Patrick Rahamanana anao dia anome permis sinoa ka hoe anao no mandeha mitrangana any Soamamanana. Ahoana fomba fiantsonan'ireo mpampiasa vola vahiny avy any ivelany ndray satsika dia olon'olompona vitatena eto izy raha ohatra izay projet ny Patrick Rahamanana zay? Tamin'ny anao nantenanambady Abraham Razafy, nareo mivady aloha nanamboatra ny tokantranonareo. Rehefa nylama ny tokantranonareo, tonga ho azy nge mivahininareo. Nareo indray aza tsy naharaka zay mba hijanona kely anao weekend. Ohatr'izay koa Madagasikara, tsy hoe miolon'olona rery tsika, tsika tsy mahana teknôlôjia, tsy maintsy mila teknôlôjia. Fa raha raisika ohatra ny Etiopia, Etiopia nge zao navita izy hatramin'ny tramway. Fa napetrany eto Etiopia ozy izy no nanganana ny industrie ny tramway. Dia ohatran'izay ihany koa izany ny Patrick Rahamanana. Raha raisinao zao ny tantara, tamin'ny 1896 tonga teto Kalena, namaky izy nanomboka hatrany Tomasina ka hatrany Evangaindrano ny kanaly de Panganana. Roa taona monja Abraham Razafa dia vitany. Tamin'izany tsy nanana poclin izy, tsy nanana tracteur katerpiala, tsy nanana zany GPS zany izy, tsy nanana satelita izy. Nefa roa taona 100 km vitany. Maninona tsika amin'izao fotoana izao ananana daholo ny teknôlôjia, ananana ny fahaizana rehetrarehetra, dia nahoantsika ny tsy hahavitan'izay zavatra izay? Eo izany no ametrahako ny hoe zay malagasy rehetra tsy maintsy manana asa ary miditra service national akasavakaratra eny an-dalana io. Abraham Razafy mety lazay na angamba hoe diktatura amin'izay fotoana izay. Eo tsisy mijorojoro, eo tsisy mitaingy tamboho. Mandehana anao eo Maurice, tsy lavitra antsika Maurice, tsy izay vidim-bary tianao atao dia atao ao. Fa ny fanjakana fohibe ny mandrindra ny vidim-bary eo Maurice, ary mampiongana fanjakana ny azy vao miakatra ny vidim-bary. Mandehana anao Maurice, misy ny antsoina hoe polisy ekolojika.
polisy environnemental mandroarandrora io ngeanao fa tonga de miditra anao aza lefa mianatra ane zanakao hoe izy miantoka ny zanakao transport scolaire izy miantoka ny zanakao ny cantine scolaire izy miantoka ny kit scolaire ny zanakao ka hoana ny zanakao mbola mandeha migitrika na hoana ny zanakao classe de troisième mbola mandeha misorotoka fa tonga de miditra ary ray aman-dreny mandeha makanina any amin'ny commissaria mahakasika ny resaka fampianarana ianao teo a tsy voaresaka ao mihitsy ato anatin'n'ity projet ianao ty ny resaka fampianarana ahoana indray ny mety hoitondranao an'izany fampianarana zay sa mbola iroso tazontsika ny pse amin'izao fotoana izao hoentina hatrany amin'ny fotoana hitondranao zany raha ohatra ka tonga izay fotoana izay zava-dehibe le teniko teo hoe izara telo fa vety a madagasikara ny faritra avaratra de manana ny kolotsaina sy ny zava-misy any manana ihany koa izy a ny filana na ny fiompiana na ny fambolena be dia be zao tsika mijery azy aoa mbola tsy nahita an'izany hoe vanilitra fefa naheno ve ianao abraham razavy hoe nisy sekoly tany asambava ka nampianatra hoe ahoana ny fomba fampivadiana ny io vanilina io fa io nge tsy maintsy atao tanana tsirairay atao tanana tsirairay io fa tsy hoe misy tately maka an'le zanany iny de alefa ny ary tsy izay atao tsirairay vakina amin'ny lamima de alefa tsirairay fefa nahita sekoly ve tsika momba ny resaka vanilina nefa zany vanilina zany ve de ilain'ny any atsiny dikan'izay zavatra ray zany a le fampianarana eto amintsika zany de atao mifanentana amin'ny faritra tsirairay ny eto Antananarivo ohatra tsy resaka hoe resaka afoko a fara mijery ny kolotsaina ianao eto Antananarivo any abraham razavy roa taona vao maniry ny mangazo zany hoe ny olona mipetraka eto tsy miteny hoe merina fa ny olona mipetraka eto Antananarivo tsy maintsy olona fetsy raha vao tsy fetsy ianao eto de maty ianao satria roa taona eto vao maniry ny mangazo any sambava tsika ohatr'izao fotsiny tao mangazo io de afaka telo volana io de maniry izy zany tsy mila fetsifetsenany azy fa atsipony azy de maniry izy na le toetsaina aza tsy mitovy ao anatin'le izy dikan'zay zavatra ray eto Antananarivo zany raha jeretsika mahay mivarotra ny olona eto mandehana ianao fahasankarana efa tafiditro anaty tômôbily ianao mbola tsy fantatra hoe kooperativa iny ity fa dia amidin'ny olona sakabelo io mahay izy tsika nefa lazaina hoe ampanera tsy mpanery ireny commercialy ny anaran'ireny dikan'zay zavatra ray ampianaro mikasika resaka varotra zany ny faritra eto fa tsy hoe ny any atoliara mamboly vary de sady iopy no anao varotra asiana zany faritra anakiray tena hoe spécialité any a resaka fambolem-bary de asiana lalana hitondra ho any an'izay tsy mamboly vary de asiana ihany koa ny fampianarana ohatran'izay eo zany no ametrahako ny hoe ary isaorako kosa aloha ny mpitondra hatramin'izay a fa nanao hatrany hatrany na am'izao fitondrana zao ary betsaka ny zavatra mety hoe afahana mamitondra tsikera am'izao fitondrana zao a fa hitako a fa ny lafiny ny ara-pampianarana zany de betsaka ny fotodravitrasa zay apetraka ary zay zavatra zay a mbola ilayntsika indrindraindrindra ny fampiofanana any mpampianatra voaresaka ao ny mahakasika an'le hoe resaka dictature teo mamaky an'le projet anao ako de somary gaka ihany mahita an'le izy hoe ato daholo ny resaka politika so de makany amina resaka dictature ihany tsika zany patrik rarimanana voaresaka ao ny demokrasia teo ny ohatra ny voasafosafy ihany za manokana zany fomba fijeriko de zao ianao angapa mahita abraham razafa be dehibe ny nandalo teto amin'ny toterako ty a mety mitovitovy daholo ny politika sy ny vina resana samy resaka fandriampahalemana samy resaka fahasalamana samy resaka fampianarana sy ny fiompiana sy ny sisa ny mahasamy hafa ny hafa fotsiny angamba de ny hoe za tsy hiandry zay fanampiana avany velany na bailleur de fonds avany velany fa eto amintsika ny ahy miangako foanako io midy io na le tsena ny resaka devizy foanako fa madagasikara no mife ny fananany madagasikara no mife ny arenany iverenako amin'izay mako amin'ny resaka hoe politika inona moa ny mahatonga asiana ady lahy politika
hifaninana dia hifanaratsy nefa zavatra ray ny tanjona. Amiko izany dia fampisaram-bazana mbola tamin'ny androny colonisation foana ty resaka antoko politika telonjato tsy hita zay hifandraisany ity. Nefa rehefa atao ministra dia mivadika manga ny mena, ny mena lasa maitso, dia tsy hitako izay marina sy diso amin'izany. Fa amiko a, zay rehetra diso dia atao amin'ny firenena kosa aloha dia aloha kosa aloha hikisaka. Mora ny Abraham Razafy ny teny hoe mialatsiny aminareo vahoaka malagasy fa dia adino ihany ny fahadisoana izay nafitako tany aloha fa dia aloha ny ho avy ny jerena. Ah, zay nangalatra teto amin'ity firenena ity mamerim-bola e, misy ny fitsarana mahamerim-bola. Mety tsy gadraina izy satria fampiavanana no atao, tsy fiarahamitantana, fampiavanana. Fa zay mavy mamerim-bola mikisaka tsy mikasika mihitsy ndraharaham-pirenena. Zay nanao fahadisoana za zao raha iteny hoe diso Abraham, diso tamin'inona aza raisina akapobeny fotsiny hoe zay fahadisoko tany de adinoy ny lasy. Diso tamin'inona ianao rehefa mazava hoe tia ny zavatra nahadiso ah, de mialatsiny mifona ny vahoaka malagasy amin'iny a, de mijanona ianao. De amiko zany a, ajanona mihitsy aloha ty resaka antoko politika ity. Ho any amin'ny antoko politika tokana indray izy, tsy resaka antoko politika tokana. Efa fatao any Afrika zany a, jerevo amin'ny faritra afrikanina marobe zao amin'izao fotoana zao a, tsy nametraka an'izay tsony izy. Aty oriana amin'izay izy vao rehefa tena nandroso izy, nanana ny fahaleovantenana izy. Mety anaitra maro any ny teniko hoe akalaza ny fahaleovantena ao antsika amin'ny 25 jona. Fahaleovantena inona nga tsika zao maleo tena, tsika zao mbola mangataka, ny vazaza zao maome tsy mianatra ve tsika? 30,000 dollars omen'ny firenena anankiray hikarakarana ny fifidianana. 30,000 dollars zany ake tsy mahazo, tsy mahazo 607 anankiray Abraham Razafy. Fifidianana farany ambony eto amin'ny firenena ekinanao amin'ny vazaha. Ka inona no akalazanao fa 25 jona amin'izany? Mbola zanatany tsika, mbola zanatany ny varoantsika, mbola angatahantsika. Amiko zany ajanona daholo zany hoe fanaovana fetiana avolo zany. Anao aloha ny gasy ray manontolo voky tsara, zay tsika vao miaraka manao fety. Raha za manokana zany mijanona daholo aloha zany rehetrarehetra zany, andao hiaraka iroso ampandroso amin'ny Madagasikara. Ianao olona ny anatra Abraham Razafy, anisan'ny zavatra nampitomany zany hoe gisy tao ampianarana zany hoe andeha zaranao de gisitra tsika zao a, gisitra gisitra Madagasikara. Za ve olona mba ny anatra ihany raha mijery ny CV-ko anao, efa nyzahana ny fitopitinina mihitsy izy io, mbola dimy pejy foana. Na ianao mivoaka vao mivoaka tsy vato anao de efa reny le gisitra e, de aiza de tsy hamenatra ve zany? Nahoana indray ny fomba hiadivana amin'ity tsy fandriam-pahalemana ity vo tamin'ny herinandro teo zao tsika ny mantratra hoe ray alina ny isan'ny balatratra te tsy hanala kely resaka kidinampinina nafahana be tato ato ny fanafian'ny dahalo ny ala tromby. Ahoana ny fihezana an'ireo raha tonga amin'ny fitondrana? Zay zany mahazava-dehibe an'le hoe tsy maintsy manana ty karatra ty daholo malagasy ray manontolo. Izy ity zany a, sady afahana ny vidy varimako ny fanjakana dia anome karazana hoe kredit anavary mba hampakarana ny fahafahany vidin'ny olona. Zany hoe mampandroso ihany koa izy ny indostria, satria ny vary malagasy ihany no azo vidiana amin'ity fa tsy mivary soa. Tsy azo vidianana kiraro etsibeoririka fa vary. Dikan'izay zavatra izay a, ny olona rehetra zany hiezaka mba hanana an'le karatra izy a, mba hahafahany manana an'le vary ihany koa. Ary na ny mpivarotra ary tsy afaka hivarovarotra vary eny amoron-dalana intsony na satria tsy manana an'le famakina an'ity. Ary ianao zao Abraham Razafy manana an'ity, tsy maintsy andeha hitady an'le mpivarotra
akana le varana fa tsy andeha le volanao karamanao tsy andeha olaninao andeha vidivary tsy amin'ny sisiny. Dikan'izay zany a ny olona rehetra dia tafiditra ao anatin'le hoe formel daholo. Dika tiako atongavana amin'izay dia ny hoe tsy misy olona mirenireny zany ray aloha zay, zany hoe ampihena be deaibe aloha ny tsy fandriam-pahalemana ny tsy fananana azy, satria ny tanora sy ny sehatry ny tanora dia ho atosika izy anana asa, atosika amin'ny mpianatra, atosika amin'ny mpampianatra, reny mémoira be deaibe vitany amin'ny oniversité reny dia avadika ho lasa fampandrosoana. Dikan'izay zany a dia ampihena aloha zany zay ny tsy fandriam-pahalemana. Faharoan'izay, tsisy vola kirakirainy hoe mivarotra nisy hitany tsirabe ao ny nisy bois de rose tratra dia nisy vola amin'ny sakosy amin'ny gony, tsisy satria efa ato anatin'ity daholo. Na ny TVR tsisy hafa mi-credit anao e, raha anao hay mivola ianao zao andefa vola roa alina dia tonga ny hay mivola dia efa maka ny anjarany, zay volanjarany zay tonga dia TVA zay. Na ny risoriso ary za zao raha anao tsolotra any aminao abrahama za fa hoe mba ataovy lavalava kely ty fandaharany ity fa anao tsolotra tsy maintsy ty zavatra ty no ampiasaiko, dia hotratrany directeur anao ianao efa taizy ty vola mandehandeha ty ry abrahama razafy. Na ny tsolotra ary zany dia hiena daholo ao anatin'zay zavatra io. Resaka kidnapping anao teo, eto zany dia apetrako tsara aloha hoe matetika izy io a dia niavana karana na vahiny no tratra ary ny mpanao an'izy io fantatra olona ambony miaraka mpitondra hatrany no manao any hatramin'izay hatramin'izay ny basy. Ianao tsy manana basy Abrahama, za tsy manana, fa ny basy dia ampanofaina. Misy mbampanofa 5 million 10 million indray andro dia manao afery izy 1 milliard no mivoaka avy eo a mahazo tombony izy, fa ny manam-basy no manao an'io. Efa naheno ve ianao misy basy tratra? Efa naheno ve ianao hoe kazerina taiza ny voany? Za fa nanao service national na fa mamoaka basy tena zavatra farany enjana ao amin'ny tafika, fa matoa mivoaka amin'ny basy dia olona manana fahefana manao an'izay. Karaha za manokana zany mitondra mitonga eo amin'ny fitondrana matetika mako dia le hoe le manodidiny no ratsy, fa de foana tanteraka amiko io resaka hoe tsy fandriam-pahalemana kidnapinina sy ny resaka basy. Ny antony dia tsotra, etsy Antanimena ve Abrahama Razafy andiny misy kidnapinina? Dia nahoana ny manodidiny eo ao anatin'ny 4 minitra misy 100 maramila raha zany mivoaka? Fa tena hatramin'ny voalavo hitako daholo aiza daholo no misy azy, fa zay tratra aloha dia eo Analakely izy no miandry azy. Asany dictature ve zay? Tsy fantatra makany antsika fa zay fanazavanao zay rasaika an-tany anao hoe ahoana ny fomba hifinansena n'izay projet anao zay? Fa ianao moa namaly hoe arena anatiny avy eto Madagasikara no entina hamatsiana vola an'ireo projet anao ireo, ahoana koa zary ny fomba hiatrehana an'ireo banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena? Satria fantarao tsara fa raha tsy mahazo ny avalany zany FMI zany ohatrany mpamatsy vola avy any ivelany tsy hiditra eto Madagasikara mihitsy. Raha ohatra fotsiny anefa ry zareo no vao miteny hoe raha janona iny fanafatra fandefasana petrôla any Madagasikara dia efa eto tsika no raisina aloha, afaka hiatrika an'izay pression avy any ivelany zay ve Patrick Raharimanina? Misy fomba azo jerena. Voalohany aloha ny resaka geopolitika, zaho manokana raha raisiko ohatra ny tourisme ery Madagasikara ohatra, nahoana moa mivolana antsika ny tsy maintsy avy dia Tananarivo Paris, Tananarivo Guangzhou, zay foana hoentina any Paris foana zany ny olona dia any Paris vao miparitaka na le eupy. Fantatritsika tsara nefa 100% ny tatao na charge amina compagnie aérienne anakiray dia carburant. Zavatra tsotra kely zany Abrahama Razafy, etsy a Dubai Arabia Saoudita ny mora indrindra ny petrole,
Nahoana moa tsika tsy maintsy anao carburant 10 000 km kérosène na tonga hatrany Paris, nefa etsy a Dubai tsika afaka manao chargement dia eo no atao eb eo Dubai indray izy a no miparitaka makany Paris satria me Paris reny malala. Zay mahatonga namantany ahoana ny fomba hiatrihanao andry zareo na za manokana zany satria ny frantsy maitsy frantsay tsy maintsy hametraka ny intérieny aloha mialohany zavatra rehetra ohatran'izay ihany koa ny ry zareo amerikana ohatran'ireo firenena rehetrarehetra ireo ekeko fa ny anahy dia tsotra zay ngamba matitanydrazana faly tsara frantsay tsara faly tsara amerikana tsara tsy faly izy mazomoty izy ny ato tsotra kely malagasy dia manana ny indépendance ary za dia amerina zay fahaleovanteny zay mbola toy ny ady tamin'ny 70 nge zao ataontsika izao Abraham Razabe mbola tsy vita ny adiny fahaleovantena tsika izao mbola tsy maleo tena asaina amina adahatra fotsiny maramila antsika ery nefa mbola ny karamany aza mbola frantsay ny miantoka azy karamany gendarme ery mbola frantsay ny miantoka azy rehefa tonga ny coup d'état mazava ho azy zay tsy tiany dia mirodana gizy minavoka ny karamandreo maramily loko taiza daolo reo ny anatra tsy tany côte cuidan daoly zay ny lazaiko hoe ny fahaleovantena amin'ny madagasikara ny jerena za tsy miady amin'ny frantsay za tsy miady amin'ny amerikana manana ny anterehana izy izy mila atsika efa tsytsika ny mila azy zay aza dino zay mpepona asaintsika hoe tsika mahatra mila andreo non izy ny mila atsika mandehana anao any frantsa macron nge sahirana zao tsara be nge programme macron emmanuel macron fa inona no anatitarahana azy tsisy hatramin'ny vola ariary ary aroky kokofona daoly any anaty tiroara rehetrehetra any any frantsa am'izao ohatran'izany koa ny amerikana ny amerikana vontrosa 1 000 milliards de dollars tamin'ny sinoa 1 000 milliards de dollars tamin'ny sinoa tsika ngeny mbola mandady de normal ny suisse nanome atsika 30 000 dollars de nitehaka tsika hoe anaovana élection présidentielle de izy avy eo ny manao hoe aa foanana ndray ces foanana cs2 fa ataon'iny indray ataon'izao ndray atao katsaka tatao tsaramaso aiza misy an'izany ahoana indray ary ny antony nanenjihana ny fitondrana amin'izao fotoana zao raha ohatra ka ny resaka nyreny fia fampiatsona ny fampiasa vola tany a Paris ireny tsika na ny conférence des bailleurs et des investisseurs tany Paris nenjehana be tamin'izany fotoana izany hoe trosany natao nefa nitiatiafana be ianao nefa manazava io hoe ny amerikana vo nitrosa vola be tamin'zareo sono ahoana mety anazavany Patrick Rarimanana zany ny trosange a fomba anankiray zany io a hitazoma firenena anankiray ny heriny ao anatina firenena anankiray tsika zany ohatrany hoe lazaina fa be trosa be madagasikara tsy misy trosa be zany kelikely ny trosany gasy tsika tsy manana trosa be zany resaka be zany tsy manana trosa be zany tsika fa ny troso omenatsika 30 000 euros 300 000 euros zavatra tsisy dikany lazaiko de tsotra mba hitantsika mpieno sy mpijery atsika mpanaraka amin'izao fotoana zao manao rénovation na sekoly anankiray any an-dafy matetika moa resahako de 70 millions d'euros 70 millions d'euros EPP anankiray zany raha ohatra ka atsaraina de arahany frantsa de andaniana 70 millions d'euros nefitsika homeny zareo 30 000 euros 70 millions fanamboarana fanatsarana sekoly any fa tsika nefa homena 30 000 de iny le faly be miarabany iny de iny le ataony trosa de iny no ataony loatra zao nefa amin'iny tsika miaraka mahita tsy fanenjehako normal be ny anazy a miarahanao amin'ny gidezeta ny alemany tsy fanaratsiana fa zay ny anazy na io taratasy kaie io ary de tsy maintsy medy ny germany io mandehana anao ny brao ankitezeta zao zao tsika nyteny zao fa ao anatin'ny brao any rehetra de norinasany zavatra tany any am'le vola nomeny atsika fa tsy maintsy kaie avy any aminy a novidiny zany hoe tsika zany mamorona asa ho anazy am'le vola nitrosaintsika
Dia antara orang yang projekan, fang karaman gardian, sin chauffeur ayah, arne ni chef de projek asyane, nufula mana gasi, kira kira ni projek, fang si saksi, zat akan vinan dulu. Cikya nanti, zat dem lifteninan. Cikya zan, mcuh, amanul, dia revolat saya cikina, amuruna nas, wanulang. Kayin Abraham Razav ni trak fulan yul lafa zama mur na fulan kute zama noni na eto. Manina rambam pap mat mu atuske. Manina rasa foneri tropikal la notuske. Mandetike zongo mazanga, mispano savunyo. Fan savunyo nge Abraham Razav, afara nam kune vanyende. De aoudn, otanren le mano oso sisrene. Tem voca le savon, tem amurona na cartão e metem em Madagascar, faz vida até Madagascar, não é? Famanin nasib, ou madang, mchuxan. Ne fiz mbam, makan koko, makan ni, voca de retreta, vane mapkune, anabarana de savon. Satin, yete ton tica, mafat. Seis anos já, na yete uar. Tirou quem macun? Os tiquiaué taxa sobre a valor ajuste. Quantos mais técnicos aquele? TVA. Man dang. Taxa sobre o chifre da ferro. Faz sobre a valor ajuste. Nacional valor ajuste. Videntia. Tem na bobar aquele dia. Tem tudo na na bobar quase nacional valor ajuste. Faran TVA itu mesti kita diropulisan satu am vidnetana, zaman yang disifra tafir, manggalar, fanzakan. Si taxa sur la valeur ajoutée zaman fa taxa sur le chiffre d'affaires. Asal tengahnya nul le. Di kian saya tato vanoyet zaman videnti, efat satu vidan lokas, dia mit komno fanzato, dia mis taxa. 20%. Dia nonrek diivat, dia mufanut nelfon azan de, dia miakat zan fit pena. Farah atau cikawe, le industrian, ode para la source, sayan manduyet, si saksi lo libre. Angkran dia cuta, seftova pamkaran areta areta, dia cuma duit. UTV ayuzanya miadu. Di kian si sahabat saya, fotun gion fitun rana zan rata inan demant, Abraham Razav. Di miuva le fula, malakasun feyaze, arnieta tunga dem latak, ntiramav dem sararu, nfaktira netra, arnulla reta reta, tsuma chav dem andemias. Tsuma nunufian bisa ni, tsrealista antikuresan, ni projian Patrick Armanda nara zay reta reta resat sketuzi. Ulla ni anatra Abraham Razav ary ingénieur nandray moty mitsy ary nanokajy raisiko tsotra mohatra amintsika amin'ny teny zao zara raha misy folo isanjato ny mandoa etra fa rehefa tafiditra dia zato isanjato mandoa etra miasa saina mihitsy ny ministre ny finance hoe élargissement de l'assiette katsake tsaramaso hoe iny Fare fatta fitto nato formella nulla retta. Si sa chi era ciunio ma can le tax. Favo mano transaccione, fumo per santino, di fare la infanza cananasi. Vita. Come non iso marci entri o tu ingiù? Malakas. Quasi quasi, anzi pati. Malakas. Tapcia ni fito le tiche, ni ete la uamtina non sei tintiche, non lo tiche mra la tieto sei. De, sotto tiche nandrai teto ari anisan zavata tenendio, denue. Maro tataran firanya nama lagasi. PDPN farta baratinya, nu mana naya ancuah fasa irana, nama risaka nasionaliti. Apa itu cara ancuah, baca kan fayin, na baca kan ancuah malagasi. Karena sunu Arab, baca kita tanam. Nifat semana nazi nasionaliti zai. Ifa amatona, amajat tona, sama nuka nazanya, ti resko engagement, nuwe, si malagasi retarit. Nun nanti to Madagascar terluar ni impuls simpan ceri, nantaranan nazaran, si tiada kereta nanti to Madagascar,
na ninin na naran sa tin sa batam di sam softong zo tira vo tsura kut ni naran o tira sa ina pat malakas fara vo Ibrahim ti si kaup ko ti mas nationality ta bolya seretre tre ari mananga mafesatra atsika nianatra hiaraka ampandroso ny firenena ity mba hisiny ny tena fahaliovantena marina eto Madagasikara. Ny arisorantsika i Patrick Raharimanana nankinasaina teto amin'ny platoan'ny fandaharamanoka ny TV Plus Madagasikara. Mampatsiavintsika fa izy zany dia manomboka eto dia kandida amin'izay fifidianana filoham-pirenena manaraka eo izay hisaorana ihany koa ianareo nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary hanomezana fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Mankasitraka ny fidy manatsofa.